Tondromolotra. Tantara nosoratan'i Raja Jean Rive. Velomin'ny Nofy, Solofy José, Christophe Rabiarimanana, Ulika ary Zoma Mirina. Miaraka amin'ny Saoly. Mandray feo Noely. Mandrindra ra teknika Onja. Manatontosa Solofy José. Neny misy olona. Izy zany. Ainga faktara. Ety misy taratasinareo. Misaotra tompoko. Fataizy indry neny. Tany amin'ny daty ty. Tany amin'ny data ve? Vakio ary hoe mba enoko. Zay. Any Ibako sy Rivokely. Faly miarabanareo fa mbola velona hatramin'izao ary misaotra an'Andriamanitra. Roa volana izay ny lasa dia ny fotoana nitsaboana noho ny ratra nahazo vokatry ny lozam-piarakodia nandehananay. Tao koa ny fotoana nitsarana indroa miantaona ary ny fiandrasana ny didim-pitsarana. Salama tsara fa aza be eritreritra. Na izany aza nefa dia mbola mangovotra ihany eo am-piandrasana ny marina, na ho voaheloka na ho afaka mahadiodio. Nanao izay ho afany tokoa i Monsieur Delorme nandefa ny dosieko taty amin'ny fitsarana, ka asa izay ho valiny fa dia tsy mitsahatra ny mivavaka na andro na alina. Ny fanantenako dia Jesosy Kristy irery ihany, fa ny olombelona dia mazana tsy azo itokiana. Koa mino aho fa hivavaka ho aho ihany koa ianareo. Maherezy ary mba mandehana ihany rehefa misy fotoana manontany vaovao any amin'ny lehiben'ny distrika na dia haka ny karama aza. Manao ahoana ianareo mianaka izao? Indrindra fa Rivokely mba mianatra tsara, aza adinoina ny fianarana sekoly Alahady, fa izany no maha-kristianina antsika. Kanefa averiko ny hoe mandehana any amin'ny karainy manontany vaovao. Izay araloha fa manao veloma finaritra mandram-pionanareo mianaka ary samy hotahian'Andriamanitra daholo. Dada. Mampalahelo data neny e. Eny anaka. Atao ahoana moa e? Izao ny zavatra tsy vitan'olombelona. Mangina neny a. Ok izay fa mbola tsy maty ange data e. Marina izany Rivokely a. Nefa vaka dia vaka ny saina eo am-piandrasana an'izay ho fiafarany. Ka efa mivavaka ho azy foana ange sika isan'andro neny e. Ay, manaiky ny teninao ange arivo. Saingy tsy mety ny ranomasy fa nijohy foana raha vao mieritreritra azy tokandrery ihany. Sady amin'izay naratra saika amin'ny maty koa. Ny fitsarana nefa mbola eo ihany koa. Ka nahoana moa tsy ho latsaka ny ranomasoko? Toy na fo. Vaka ny saiko. Lany fanambola velona la. Ok sika ary neny hivavaka tsy mitsahatra ho azy a. Andriamanitra tsy manara marina. Misaotra anaka. Fa dia ahery tokoa noho izany fankahirizana ataonao izany. Dia andeha ho any amin'ny distrika ihany izany sika. Tsy maintsy ka. Satria izay no afaniko.
so sanatria ho vonoina ho faty izy. Tsy mino an'izany ary neny aho. Ho velona ny datako satria ho afaka izy noho ny tenin'i Jesoa tamiko. Ahoana hoe rivo? Ho afaka izy ho aho. Fa ahoana? Izay no novoko alina. Ary ndao amin'izay ary sika fa somba misy vaovao tonga ny mga lehibe any distrika e. Chauffeur, velomy fiara fa andeha ho any an-dranomasina tsika. Manahoana ianao monsieur l'administrateur? Manahoana ianao madame Razakarovony? Azafady indrindra re tompoko. Fa ho aiza vao maraina? Ho atao aminao indrindra izay tompoko nefa ianao ty efa vonona nivoaka? Hoe efa andeha mihitsy aho zao ka dia mandro soa raha aloha vetivety. Misaotra tompoko. Mipetrapetra ary ianao mandraisa seza. Misaotra tompoko. Saika tsy nahatrahatra ianareo ko andeha ho any amin'ny faritra Tsaramandroso iny mantsy zahay. Ka inona no antondianareo? Toa efa ho ray volana angamba no tsy nifankahitsika. Eny tompoko. Sahirana amin'ny tokantrano re andriamatoa lehibe any distrika io, indrindra moa amin'ny tsy mahay ny vadiko. Ty zazy ty koa moa tsy maintsy karakaraina amin'ny fianarako. Marina dia marina tokoa zany. Adidy daholo zany re madamo. Fa nizao aloha ny zaza aloha aoka mba tsy ho tapatapaka amin'ny fianarany satria ireo no avin'ny firenena raha hatrizay. Fa tandremo mikasikasika an'izany resadresaka politika izany tsy hitondra vokatsoa aloha zany raha amin'izao fotoana izao. Aiza moa monsieur l'administrateur no mba hisainana an'izany anjaran'ny mpitondra mpandroso ny vahoaka no afaka manao an'izany. Ka manam-baovao entina angay ianareo mianaka izany? Eny tompoko. Na tonga taratasy Razakarovony vadiko ka efa vita hono ny fitsarany saingy eo am-piandrasana ny valiny izy izao. Marina tokoa io ary efa niomana ny ampiantso anareo mihitsy saingy mbola misy antidiako ty moa dia saika hoe rehefa miverina vao anambara azy aminareo. Raha tsy diso any atao nanapatapanao fotsiny nandehananay tatyko. Tsy dia mampiova ny programako loatra akory zany ka. Misy kongely fitenenanareo malagasy hoe tonga tsy nasotsona nasesiky ny razany sa diso marina io tompoko. Ka sao dia miazona anao ela ary izay mianaka raha andeha ianao tsy maninona fa efa tonga ihany ianareo ka zao ny vaovao dia misy tokoa ary maly ariva no nahazoko azy. Ka manahoana ho ny tompoko? Ohatra efa miahiahy ery ianao zany madama. Aza matahotra fa vaovao mahafaly no lazaiko. Eny tompoko. Zao afaka sao matsara ny vadinao. Misaotra anao izay Andriamanitra. Aoka izay madama fa tokony faly aza angentsika. Neny tokoa dia io mitomany lava io foana. Ary se mianatra tsara mba ho lasa ambony fa zany no arena tsara indrindra. Ka inona moa zany zao no mba fanirinsy rehefa lehibe? Ho dokotera tompoko. Ka hitan'ny sevy hono fa tena zavatra tsara sy mahasoa zany. Izany foana reny mba tenitenen'izy io hatrany tompoko.
asa fa niampitsomoan'Andriamanitrako. Tsara ka, tsara tena tsara zany. Dia ahoana moa izany tompoko? Sao dia maika ianao? Zao tianareo mianaka ve ny tsena azy any Antananarivo sa hiandry azy eto ihany nareo? Tena tianay tokoa tompoko, saingy ny vola zao ny tsy ampy aty aminayko, indrindra efa kaiky ihany ity ny fetin'ny 14 Jolay. Mbola tsy tapitra ange ny teniko e. Ay, azafady ary. Tsy misy zavatra iantohanareo mihitsy amin'izany fa ny fanjakana no miantoka an'izany rehetrarehetra izany satria olo-marina ny vadinao. Tena mahafaly anay izany tompoko, isaorana be dia be nareo mpitondra anay. Ka tsy maintsy mba manonotra ny fahadisoanay koa nge izahay e, fa raha tsy izany dia tahako ny hoe manao didy jadonako. Misaotra betsaka tompoko. Noho izany raso kely tia misy taratasy akanao vola izay olanianareo na mandroso izany na miverina, ka tsy amin'ny mpitahiry volatsy nareo no maka an'izany. Eny tompoko, andeha fiara-pitatitra izany izay to? Tsy isy fiara miaramila andeha anaty-trentana any Antananarivo raha ampitso, izay no hitondra anareo, ary io ihany no hitondra anareo hiverina 2 andro aorianan'ny hatongavanareo any. Kanefa ny vola nataonareo saran-dalanay, ny fanjakana ho ihany no miantoka madama, fa tsy izaho. Rehefa tafaverina azy ianareo dia mbola eo ny fanomezana sasany, tombontsoa manaraka ny karama tsy feno hatramin'izay 3 volan'izay, ka tsy mbola ahafaly anareo va zany? Tena mahafaly tokoa tompoko, afapo tokoa izay Andriamanitra ny tahy anareo mpitondra. Misaotra betsaka, dia izay ary no izy, mbola lavidavitra ihany koa no alehako, ka dia hanome baiko an'ireo miaramila hitondra anareo raha ampitso miomany anareo madama. Nampiatsanareo telo mianaka manokana mihitsy aho aty amin'ny broko, satria nampahonena tokoa no nahitanao teo am-pitsarana Andriamatora Zakarivony. Eny tompoko? Efa fantapatatro mialoha fa tondrom-bolotra no nahazo anao, saingy tsy mahalala loatra izay fiarahamoninareo any Ambatoboiny, ka dia mitsara araka ny lalana ihany no tsy maintsy ataoko. Misaotra anao be dia be tokoa Andriamatoa tsara, fa dia natao hitadiny marina nareo, fa tsy dia ampikadra ihany sanatria. Nalailo tokoa raha nanonona taminao ny teny hoe mety ho voeloka na ho faty satria pioko sy mpanotra fanjakana. Tsy tao an-tsaiko mihitsy izany tompoko. Eno fa efa nandindona ihany ny marina ka tsy nanohizako fanontaniana hafa entina hamandrena anao ilaza ny fanohitra amin'izany, ka dia naleoko nakavy hatrany dosienao sy ny hevitringa Delorme, ny lehibe ny distrikta Ambatoboiny izy esanao, ary izay no ohatrany nahela azy kely. Iangaviako anao tompoko mba hampitany fisaorako azy, satria ianareo no manana ny fomba fampitam-baovao aingana. Tsy maintsy manatona azy koa mantsy nareo raha vao tonga any ka. Anatrika azy tokoa raha vao tonga any, kanefa kosa mba tsara raha sitrakao tombo-pahefana ny mampandre azy meloha. Eny ho tanterahako izany raha izay ny fandrenao, saingy mbola mamerina ihany fa tsy maintsy manatona azy nareo ho fanajana. Efa ny anaty koa izay alohan'ny eviana aty Antananarivo tompoko, nefa tsy mba nilazan'izany rehetra izany izy, fa dia nandefa ihany. Omeko rariny izy satria ny soa atao ry madama, tsy dia mba tsara fitantara fa ny anaovan'izany no tokony hatsapa-tena. Menatra anao indray ary ngary tsarako, azafady fa diso ny teniko iny e. Tsy diso ianao ka, satria tia alala zavatra, saingy
nentiny amin'ny mpahalalam-pomba le izy ka dia izany no milaza marina nanavotany an'ika Razakarovony. Ay ve zany no izy tamin'ny nampiantsony ahy dia efa mba naneho ny heviny ihany izy mba tsy handeha meko-saina kanefa tsy mbola fantatra izay ho fandehan'ny toedra raha ka dia ohatra ny teny mandeha ho azy ihany zany teo amiko tamin'izany fotoana izany. Zany no izy tompoko lahy, efa fara-hevitra no nankatahako fanazavana io taminy dia ny fahafahanao madio teo ny vokany. Fisaorana lehibe tompoko no ataonao ka dia Andriamanitra ny ombanao mandrakariva sy ny fianakavianao. Tena zava-dehibe mihoatra ny fanomezana izay teny izay ry izy telo mianaka fa dia misaotra indrindra misaotra ary ho ela velona ihany koa ny ianareo. Ka inona no mba azonay atao aminao tompoko? Tsisy ka tsisy, zaza no mba hanome vatsin-dalana kely anareo amin'izay misy atao posiko ato Adre na ny mahita andreto rahatra aminao reto ihany aza ve ndre motora Razakarovony dia tsy mba ampahony dia mbola isorana anao daholo zany tompoko. Ka manoana nefa zao aloha ny fahasalamanao indrindra reto rahatra reto? Efa tsy maninona intsony reo tompoko sady efa misy fanafody nampanarandro zareo ihany ka. Ay dia sitrana soma tsara ary misaotra indrindra tompoko fa ny dosieko ve miaraka amiko? Miaramila hitondra anareo ihany no misahana ny famerenana azy any amin'ika Delorme ary tia ny vatsin-dalanareo menakafo kely dia tongava soa mino fa ho tena faly nareo rehefa amby ihany satria ny fetiny 14 juillet koa efa kaiky. Eny tompoko. Tena faly tokoa tompoko saingy tsy mba afaka anatitra gisareo anareo akory aza be eritreritra ny amin'izany rehefa rahatain'Andriamanitra dia isy ihany ny aonantsika satria mety andalo any izay amin'ny andro fialan-tsasatry ny ankizy alohan'ny antenana ny mahajanga. dia tongava fa faly tokoa izay andehanareo tompoko. Manampy izany tenin'ny vadiko izany tompoko dia mbola mamerina ny fisaorany era-po era-tsainanao amin'izay nataonao nandritra ny asanao izay sy fanomeza mbatsin-dalana tompoko. Inona re ny isaoranareo fa dia nanao ny asanay fotsiny izay sarotra ny anamelokolo marina ka izay ary nisy ka dia veloma indrindra ry izy menakavy volana Jolay 27 tadidinao ihany angamba arivo tadidika efa toy izy ny tantarany dady za rery aloha no tany amin'ny lehibe ny distrika tamin'io isika avy aty Antananarivo iny. Tonga ianao Andriamato Razakarovony ka efa salama tsara? Eny monsieur l'administrateur. Ka vonina tsara zany andray ny asa mandrahara rehetra. Efa ara-dalàna tokoa tompoko. Ay dia mamerina ny fiarabananao indray ary arabainy ianao fa afaka soma tsara. Faly ihany koa Andriamato lehibe ny distrika mamerina ny fisaorana anao tamin'ny fanampianao ny mpitsara ka nahitana ny tena marina anafaka tamin'iny raharaha politika nanao ny fitondrona molotra ho mpanakorotana ny fitadiavana nonganam-panjakana iny. Tsy tiako mantsy ny idera tena ka ilaza aminao mialoha fefa tato amiko angeny dosianao saingy raha nanakana meloha fa tsy namela an'ireo mpitsaranao ny asany dia tahaka ny didy jadona sy fanivaivana ny asandro zareo zany ka rehefa hitako ny ady sarotra nahazo anao vao niditra tsehatra. Ka dia ho ela fanapahany eto aminay Ambatoboiny boiny ianao tompoko. Eny fantatray tokoa fa tsy dia sitrakareo malagasy zao fitondrana ivahiny zao nefa zany moa ny zava-misy amin'izao fotoana ka atao ahoana dia iainana ihany koa. Ny teniko dia zao misy era-tany tahaka izao mba hanatsarana ny fiainana ny pirenena mbola mahantra
ho lasa mandroso any aoriana fa tsy tahak'izay niainanareo teo aloha intsony akory. Fantatray tokoa fa miezaka ny ahatongavanay amin'izany ianareo frantsay ka inona moa no azo atao fa tsy nisaotra anareo ahaleo ahalasana. Ny manaraka dia aoka mihitsy aloha ianareo a tsy hanohitra na hikatsaka an'izay fahaleovantenanareo fa manjary maniry anay hamongotra an'ireny milaza azy ho tia tany razany ireny nefa mbola vitsy ireo manam-pahaizana hitondra ny tany sy ny fanjakana. Ny fianarana ho hatsaraina, ny hopitaly tsy mbola mahendika ny Madagasikara, ny tao zava-baventy toy ny tetezana, lalana, ao koa ny fampandrosoana ny varotra satria ianareo manan-karena amin'ny arenan-kibon'ny tany, ny vokatra sy ny zavaboary tsy lazaina intsony. Matanjaka ara-pitaovam-piadiana tokoa ianareo ka dia manao izay danin'ny kibonareo. Tsy mankasitraka izany mihitsy ny malagasy tsy vaky volo fa dia ianao no tsy fidiny dia manaiky. Akory atao fa dia manaiky ny didi-jadony. Na izany kosa zany efa dia efa fanompotan-drazana ihany izany. Lasa eritreritra be ianao izany Andriamatoa Razakarovony. Mbola mandeha ny saika Andriamatoa lehibe ny distrika tamin'iny raharaha nahavoa iny ka miteny irery aho hoe iza ny nahavanondoza. Aza dia mamaky loha be loatra amin'izany intsony ianao fa mbola ho hitantsika ny ihany ny mariny. Ny asa ihany no ataovy tsara ary aza mitady na mieritreritra fanoherana toy ny ataon'ireo mpitarika politika ireo fa tsy hisy vokany mahasoa izany. Fahafatesana aza no hita aminy. Ka eo nareo ihany no manao fitenenana hoe mort pour son pays est ainsi digne sort. Na voninahitra ny maty ho an'ny tanindrazana. Ka eny ary okijany eo ny resaka so mantso lava loatra hiverina iasa ianao ka dia miraro soa ny havitanao an'izany tahaka ny nataonao taloha. Mahereza tia ny lakile. Eny ary tompoko fa dia misaotra indrindra amin'ny fananarana sy fampaherezana ary hono hoa Andriamatoa lehibe ny distrika. Ahoana mbola misy tsy azonao? Efa mivoange ny tranon'ny fiasako hoe ka asa nanomenao lakile hafa zay miasa ao na tsia sao dia nisy namaky asa so ihany fa efa ty amiko daholo ny vola azo nandritry ny herinandro. Dia jereo aingana sao misy dosie tsy ao dia karakara ho daholo ny tokony atao fa ny fetin'ny 14 juillet efa akaiky. Za matahotra ianao tompoko fa hiezaka hatomombana ny asa. Lasa ary aho tompoko. Mandrosoa ianareo ringampiadidy. Eny tompoko. Mazoseza tahaka ny vahiny indray ianareo izany ato amiko. Misaotra tompoko. Eny ary ka akory zato dia ianareo vao maraina angatsy mba hiomana hanatrika ny fetin'ny 14 juillet. Dray efa vonona amin'izany mihitsy tompoko nefa tonga ampanajana aloha zahay mivady iarahabanao ray aman-dreny mpitondranay vahoaka tratra izany fetintsika izany. Za koa faly miarahabanareo amin'izao fetim-pirenena izao ary mbola mirary anareo koa tratro no avy ihany koa manaraka izany tompoko. Ireo misy vorona vitsivitsy
Karazana izy ireo no vodina entina anajananao ray aman-dreny amin'izao asaramandro zao. Ny antony ndraiky io dia mba anehoanay ny fifankatiavana frantsay malagasy ko engany ho ela velona ianao sy ny vady aman-janakao. Fa loatra ny foko amin'izao ataonareo zao. Marina tokoa fa ray aman-dreny mpitondra fanjakana eto boina, nefa na aty ambanimbany aty aza dia tsy nataonareo ambany zavatra fa indrainareo fatratra tokoa, ka fisaorana eram-po eran-tsaina no atolotra anareo, ary samy ho ela velona ne isika rehetra, toy izany koa ny fiarahantsika miasa eto, ka tsy ho voasembatsembana. Raha eritreretina aza ry izy mivady Eny tompoko. dia tokony ho izahay no hanome anareo vahoaka tombontsy be, nefa moa fity mifamalina atsika ka dia misaotra. Tsy misy isaorana zany tompoko, fa adidy amin'ray aman-dreny no mariky ny fitiavana sy fiaraha-miasa, ka dia hitondra fahasalamana re Andriamatoa lehibe ny distrika eo. Marina tsy sahirany ianareo mivady ka tsy lasanay daholo very zareo ny tao amin'ny tranomborona tao. Tsy re tompoko, miompy angeza Zany rehefa mahavokatra dia mivarotra na misy ambonina trano lehibe rehefa tonga amin'izao fotoana izao. Eny are, ka dia mirary ny avokaranareo avo roa eny noho izao ary zahay. Misaotra tompoko. Za koa dia mbola mamerina ny fisaorana mitafotafo ho anareo ihany. Misaotra anao manokana madama. Eny ary monsieur l'administrateur, fa andaonao vetivety aloha hiomana. Fa zanga moa nandroaka anareo sahady. Ka tsy zany fa sao dia mbola hiomana ihany koa naoko. Eny fa nivalikafatra nge mbola misy. Tsy inona akory zany fa ianareo koa mino fa anambahiny, ka dia reto misy karazan-java-pisotro mba ataoko kado anareo. Ao ny maherihery, ao ny antonontono, ny vehivavy sy ny ankizy, ka dia tonga fahasalamana ny izy ireo raha hosotroinareo, ary tonga fihevanana maharitra kosa raha anasana an'ireo izay mety mba ho vahininareo. Ka tsy ho mamo amin'ny reto ve Andriamatoa administrateur reo vorzano sy ny sasany ho tonga ao aminay. Eny tokoa tompoko. Fety ange ny andro rizy mivady. Eny aoka mba samy faly ny vahoaka, fa manao adalana na mifamono na manao tsinitsinina ny hafa, eny fa na ny manao barofo zavatr'olona no tseken'ny lalàna, ka zay ny tandremo fa masika amin'izay lafin'izay. Mahazo mandry von'ny vato ianao tompoko, fa raha ny olona ambany fahefako indray dia efa mba be ihany ny fiaraha-miainana ampianarana azy ireo. Ko ny faniriako zany dia ny anaovantsika rehetra fety sambatra. eny tompoko. Dia izay zany aloha fa mbola hiomana natrika ny fankalazana, ka dia hisaraka vetivety-tsika. Ary tandremo sao tsy tonga fa ho foana eo ny toeranareo miara-miasa amiko. Ilay ho avy tompoko, fa aza matahotra ianao aza matahotra ianao. Inona daholo koa reto olona maromaro eto an-tokotany reto? Raha zareo borzano sy ny namany reo tahaka ny zataona ihany rery bako, mba tsarovo ny lasa Ay mo, fangatsy mba tany ny fety izy ireo Tsy mba nanao zany reo fa tsy maintsy manatrika foana. Saingy avy hatrany dia nakaty fa isika aloha tany amin'ny fanasan'ny lehibe ny distrika
Ka dia mbola hanao ny sakafo tsotsotra ho azy ireo zaniko. Za ataonao mampahory ianao zany fa efa misy mpanampy efatra miaraka aminao e. Efa fanao isan-taona koa nge za matery aloha e. Noa raha terindry zareo ato daholo zany ireo karazam-borona be dia be ireo dia aiza no asiana izany rehetra zany? Zany ny fanajany antsika ka ho atosika eo iverina indray ve? Ka maninona moa? Anga mahadiso? Dia alahelo maso izy. Ary lasa eritreritra zay tokony zay vorona averinao fa manavakavaka ianao. Olona tena tsotra ngereo ribako. Matoa izy trongeto manao zao fanaty zao. Dia tena vokatry ny fony sy ny fitiavany eo amin'ny fomba fitondrana azy. Ka sika ve raha zaka dia ambony takininona? Aza manao an'izany ianao. Isika ny tsy mahatsinjo an'izany fa izy ireo kosa mba mihevitra antsika ho toy ny olona tsongoim-bolo amin'ny lafiny rehetra eto amin'ny tanàna. Ka raha tsy voalohany dia mba mety ho faharoa na fahatelo. Dia oka ianao angina fa efa eto akaikindry zareo. Akory aby nareo tompoko. Salama misoatra e. Fa miarapanareo trasan'ny fety zay tompoko. Re misaotra indrindra misaotra indrindra. Zay ve vao tonga narery tata sy neny? Mbola nasain'ny lehibe any distrika re zay rivo a. Nefa nisy ny tadanareo maika dia maika teo. Izy zany se? Le avany ratsy efa namandady iny. Tsy nanafatra nga izy hoe aninony? Tsy fantatro. Fa dia mila nareo maika fotsiny noho izy e. Andao re aloha hoany. Sao dia toen'le borony vakin'olona. Dia efa oviana very iny dia zay vao ilaza zareo. Andao re aloha vetivety e. Azafady indrindra ry zalahy fa tsy ho eto zay tsy ho eto zay e. Tsy zeny ngarapety ao. Tao zapinga. Fa inona ary ty antso maika ty raha zaka? Tsy misy mahalala fa hany mahita azy e. Zay zany no tsy nahitana azy tany amin'ny fetiko. Marary izany raha atao vinavina. Olona mahatanjaka be iny dia ararirary foana. Ny aretina nga mifidy. Rehefa mety efa miteny izy voataitrako. Ireo tokoa fa misy mivorivory eo an-tokotany. Ora zaka, sao dia maty. Ohatry, maty ve anafatra e? Ka sika nge taratara vao tonga. Aiza no alalana ny zavanitranga teo anelan'elan'izany? Oka izay aloha fa efa tonga sika e, oka izay aloha. Androarynareo tompoko. Eny tompoko. Ody ringa radose vao. Mandrosoanareo ringarapedy io. Ka manahoana se zany? To tampotampoka be? Eny tokoa. Marary ary izy mivady a. Marary? Tena marary fa tsy hoe aretina mandalo vetivety fotsiny. Fa naninona vetivety teo se nefa olona matanjaka be io. Eny tokoa. Naninona hoa ianao ry Ngara Josefo? Nanafatra nareo ary izy mivadika. Inoy tsara fa tsy fantatro tsony zay ora afatesako. Ka tokony hakana dokotera ianao zany so tratra oriana loatra inoy aloha vao mandeha amin'izany nareo e. So anenena na ry Ngara Josefa fa aleo aloha haka dokotera zay a. Ny tsodraronareo no ilaiko izy mivady a. Ka mba inoy aho a. Ndray mampalahelo ahy ianao marina. Zao no izy ry izy mivady. Nanao ratsy taminareo aho. Fa ahoana zany ry Ngara Josefa? Ny alonanao mafy teo amin'ny toerana misy anao io ry Ngara zaka satria tena nankasitrahany lehibe any distrika fantatra ianao noho ny fahaizanao ny asa nomeno zaninao. De zay ve ry Ngara Josefa no mamparary anao toy zao? Eny tokoa. Tsy zay fa
ino tsara aloha e niriko tokoa io toeranao io mba hananako fiafarana tsara, niriko ny mba ho tsara fitondratena eo amin'ny mpiaramonina toanareo e. Ka nefa nge isika iray asa ihany e. Eny e, azonao ianarana tsara raha mety sy tsara ny fomba fiasako sy ny fiarahamonina, fa tsy tokony vily lavitra anao ratsy mba ahazon'izany toerana irinao zany. nety ny adala ampitsiriretana loatra re tompoko ka nitady voninahitra tsy mbola hatonina ny teny noho izany de nieritreritra zava-dratsy mba ampialanao teo amin'ny toeranao io, nitady ny amony tsy kelikely anao mihitsy tamin'ny alalan'ny fanafody ratsy mihitsy aza kanefa kosa tsy izay no sitrak'Andriamanitra ka nanomezany famaizana mafy aho toy izao hitanareo zao. Andray dia ianao ve izany Andriamatora Josefa no nanao andro zavatra rehetra tao amin'ny birao andrazaka ireo? Eny tompoko. Andriamanitra ny fanahoana loatra re? Oka ianao ribako, tsy ianao teny mampalahelo azy tsony a, so ampiombo ny aretiny fa zay tadiaviny no ataontsika raha sitraka ao. Jereo ty tenako mivontovonto daholo tahaky ny boka rehefa mivoaka rano ka ny angatahako dia aminareo dia ny amelanareo ny eloko satria ho iatery aloha hoe tsy fantatro tsony izay ora sisa velomako. Oka re tompoko. Mangata tsodrano aho raha mbola misy azo atao mba ho sitrana anao izay ahafapo anareo ary manome toky amin'ny foko sy fanahiko fa ho afanareo akaiky tokoa. Zao izy ringara Josefa ivavaka andro amanalina ho anao zahay ary aka dokotera araky mba takatray anasitrana anao ka dia maniry ny fahasitrananao ary Andriamanitra ne anamaivana ny hiry firma azo anao. Misaotra indrindra tompoko, fa misy adingo kely dia nahatonga anao ho tsaraina tany Antananarivo izay sakia monona anao ho faty. Fa ahoana koa zany Sera Josefa? Mbola izaho ihany koa no nanondromolotra anao ho mpikomy hanonga mpanjakana frantsay rea. Ay ve dia mbola nisy an'izany koa e? Oka ribako fa aza tairina amin'izany fanontaniazany tsony izy fa zavatra efa vita zany e. Ranoraraka iny ka tsy azo rofiny intsony. Andray rery tompo. Oka hoa zay zavatra efa vita ny amin'iny e. Ko dia mifona sy mivalo eto anatrehanareo raha azoko nataony andohalika tena ataoko tokoa zany, saingy tsy mbola afaka miarina noho ny amafy ny aretiko ary tsy omeko tsinonareo raha tsy hitsapo aho. Tsy ianao an'izany zay ringara Josefa fa dia ny mivavaka sy hanampy anao amin'ny fitsaboana no ataonay mba ho sitrana soamantsara e. Ka raha tsy be angenina ataoko anareo eny fa dia misaotra anareo era-po era-tsaina tokoa tompoko fa tsy andro intsony izay raha tsy nataoko izay aho. Ary aza dia miteny be intsony aloha ianao e. Eno makaina tsara fa andiaka dokotera izay. Dia misaotra indrindra tompoko. Mandina ary se fa tsy andohany se mihitsy zay e. Misaotra. Tsy misy tsy diso eto ambonin'ny tany fa ny famela heloka ihany no zava-dehibe indrindra rehefa mahatsiaro ny fahadisoany. Odiny aty e, aizy nareo ry ngiarapedy io. Andray vingiara Josefa e, mandro soa re nareo e. Androso aninona indray rery madamo rapedy fa tsy aleo ve aloha eto ihany. Orazaka midina re ianao fa tonga ato angery ngiara Josefa e. Ho avy aho e.
Ai ka dia hoeto fotsiny miverynga rainy a marosoa aloha e. Eny ary androsy any rehefa avy eo fa aleo aloha eto ihany ka. Arabaina ry se radosefa fa sitrana somatsara. Amin'izao indrindra ry se fa tena mahery nitsotra aminareo izay mbola nampiana fitsaboana ihany koa. Ko dia Andriamanitra ange omba anareo mianakariva dia ho lava velona ary manome toky izay mianakavy kely fa ho mpihavana akaiky sika. Zahay angeringa radosefa taky ny fitaovana nitondra ny mpitsabo fotsiny. Andriamanitra ny tena nahasitrana anao. Eny kanefa tsy mba ho azo atao kosa ve ny miderana tsara-panahanareo fa tsy nitahira lailo taminay e. Raha izany no atao ry se tsy ho afaka lolopony eto tany fa dia mahafinaritra izao ho tohizana amin'izay ny fihavanana. Ka noho izany ry izy telo mianaka manao fanomezana anareo ty omby vositra ity izay mianakavy. Noho ny sobetsay ho valiana vitanareo taminay e. Ary eto koa izahay dia manan-kevitra ny anao fatitra aminareo raha sitrakareo tompoko mba hamafiorina kokoa ny fihavanantsika re Andriamanitra no isaorantsika ringaradoseva fa izahay dia olombelona manam-pahadisoana ihany koa ka hoy ny vavaka nampianarin'ny tompo hoe mamela ny elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Eny tompoko. Ary ny fatidra aoka ijanony iny satria efa i Kristy no velona atao anatintsika. Eny ary tompoko. Ko dia indro ary ny omby vositra ho mariky ny fisaoranay sy ny fihavanany. Ka ataona izy io ringaradoseva. Rery madamo bako. Zay anaovanareo azy re tompoko fa efa vokatry ny vonay. Misaotra betsaka. Tsy sorona tompoko. Manala sala be ihany ry se ty izy ty nahoana satria tsy dia mahay miompy azy ireo zahay sady na nyvala asiana azy aza tsy misy ko. Izay indrindra manko. Izahay anefa tsy hameriny ty ho anay intsony ry se rapedy fa dia efa vonay ho anareo io. Zao ary no izy eno iantsony manodidina sika amin'ny rahalahy dia ho vonoantsika eto tokotany ny omby ary ho zaraina amin'ireo mpiaramonina eto amintsika mba ho nofika mitampihavanana araka ny fitenenany sa tsy mety izay. Tena mety be tsara mihitsy izay hevitra izay fa zao re izy mivady ho faranako miteniko alohan'ny irosotsika ho amin'izay. Eny ary seka dia tario ary tario. Iarahantsika mianakavy alevi ny mpito mandifotr'olona ny tondromolitra sy ny toetra ratsy vokatry ny hevitra tsy mitovy ateraky ny politika ny mpanjana tany ka ho totofantsika fahamarinana iainany ambany lanitra ampifankatiavana. Toanako tanteraka mihitsy ny hevitra se ka engany hitovy hevitra tokoa isika malagasy hitaka izany fahaleovan-teny izany fa tsy isy ataon'ireo mpanjanaka sarobakoly anapotika ny tanindrazana. Tonga ny eny fahafahana ary avelantsika eo iny resaka iny so isy mpanondromolotra voavoandray eto amintsika ka hanahirana ny hery tsy mitovy. Ok zay ry serapedy fa mazava tokoa zay nahazo lesona tsara tokoa. Aleo mandeha miadakadana nefa tonga somatsara toy izay maika tsy faingana ka manjary fihamorenana indray no hita izany tokoa. Zay anaka no tantaran'ny tondromolotra 1970 ny ainako ary tsy nihery taminareo mianaka ny sasantsasany. Ohatra ny tsotsotra ihany mba tadidiko ry dada ka dia izay no nitiavako namerenanao an'izany amin'izao fotoana iainantsika izao. Tsotsotra hoy se satria mbola kely se tamin'izany ka tsy nanana adi-tsaina loatra fa mafy tamiko sy ireo namana maro izay tsy nanam-pony ho afaka fa na izy ho tsirina na izy higadra mandra-pahafaty na izy alefa sesitany ka nisy mihitsy aza ny maty tany ampigadrana sy tany an-tsesitany. Zany betsaka koa ireo ny vonoina tsy hitany ny havany fatiny. Zany rehetra izany dia vokatry ny fitiavana tanin-drazana
fitakiana ny fahaleovantena nefa nolazaina fahampanohatra fanjakana sy mpamatika zany no izy anaka resaka hafandray ary tiry dada hoe ahoana ono tsy mba manana ray tapo ve nanana zandry lahakely se sangy notezaina enim-bolana dia maty noho ny fahatairan-dreniny se na enony feombasiny tifiran'ireo ty tanindrazana namana torana ary ninjera mafy tamin'ny tany ny zazakely reniny sy aza saika nanaraka azy fa soa ihany voavonjiny dokotera oka izay fa mazava ary dada na dia tsy voalazanao aza ny sasany tiako fantatra ka mihitsy tsy volazaiko satria mety hamily ny sainareo tanora-ankehitriny ka vita zava-dratsy amin'ny tsy manatsinonareo dia misaotra anao indrindra misy hoeritreretina hitaranaka ty aoriana zany rehetra zany izay teniny sy faran'izay indrindra ny tiako hamafisina ka zao no izy rivo endry dada raha toseka mahavita ny oriana any dia ataovy tantara velony zany fa zava-nisy ataovy boky na aseho vahoaka amin'ny alalan'ny tantaran-dampiazo na zay zava-misy any oriana azony se mampafantatra azy amin'ny vahoaka sy ny taranaka any oriana any fa zany santiona ny ray tao anatin'ny fijaliana maro ny ainanay teo amin'ny fitadiavana ny fahaleovantena mba hedananareo zanaka mampara misaotra ary dada tondromolitra tantara nosoratany Raja Jean-Rivo novelomin'ny nofy Solofy José Christophe Rabearimanana Ulika ary Zoma Mirina niaraka tamin'ny Saoly nandray feo Noely nandrindra raha teknika onja nanatontosa Solofy José